Ziona Firaisan'i Madagasikara. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Mitenena amin'ity hariva ity. Aoka ianao hampianatra ny olona indray Tompo ô mba hahatonga azy ho lehilahy sy vehivavy mahery, ho modely any amin'ny fiarahamonina izay misy azy. Ary hitsangana izy Tompo ô ka ho lasa modely amin'ny zavatra rehetra. Ampianaro izay amin'ity hariva ity Tompo malala ary tononiko fa ho rakofana amin'ny ran'i Jesosy ity fotoana ity. Misaotra Tompo ô. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ity an-tanantsika ho an'Andriamanitra. Samia mahazo toerana isika rehetra. Amen. Mino aho fa salama tsara daholo tsika rehetra rehetra. Tonga soa ianao eto Ziona androany. Fifaliana ho anah ny miarahaba antsika rehetra rehetra tsy ankanavaka sady manonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika mianakavy. Ho tahian'Andriamanitra anie ity fotoana androany ity a! Ho tahiana ihany koa ianao izay tonga eto namaly ny antson'Andriamanitra. Fiadanana anie ho amintsika mianakavy. Aleloia! Andro tsara androany. Teneno moramora amin'ny akaikinao, andro tsara androany hoe. Amen. Matetika mba agnitsiako antsika foana izay, matetika amintsika rehefa avy ny orana dia hoe ratsy izany andro izany an! Aza mba miteniteny an'izany mihitsy ianao an, raha mba zanak'ity iraka ity an, tsy mahazo miteny zavatra négatif. Amen! Rehefa hivoaka ny tragno koa ianao an, dia mba ovao kely koa ny langage-nao ilay mivoaka ny tragno hoe andeha hitady vôla. Tsy andeha hitady vôla fa andeha haka vola. Amen! Tahin'Andriamanitra tsika rehetra rehetra. Mila misy zavatra ovana zany a, na amin'ny langage na amin'ny fomba fisainana dia mazava ho azy avy eo a miova koa ny fiainana. Raha te hiova fiainana zany a mila miova fisainana, fomba fiteny, fomba fijery, fitondran-tena dia miova ho azy avy eo ny fiainana. Amen! Ianao raha tsy mbola misy zavatra ovanao mihitsy avy aminao manokana, sarotra be hoe ah Andriamanitra nagnova anah. Mialoha ny Andriamanitra magnova anao ah, fisainanao aloha ovana, fijerinao ovana, fiteninao ovana. Dia avy eo ah mila tena mitandrina tsara amin'ny olona magnodidina. Hoe iza no mba magnodidina anao io. Raha anao zany managna vision amina zavatra anakiray na managna tanjona tsara de ndana mijery olona mitovy fomba fijery aminao, zany ny ataovy magnodidina anao. Fa tsy hoe te ho mpandraharaha hoa ianao de footballeur ndray no tena frequenter-nao. Ianao ange tsy mila mianatra andaka penalty e! Fa fandraharahana le resaka. Ndana mitady mpandraharaha ataovy manakaiky anao, ndana mitady mpandraharaha henoinao sy ataonao namana. Satria ny vision dia mitaky accompagnement. Ary mila manana ianao ny antsoina hoe bon accompagnement amin'ny fiainana. Izay no somary nampitsidihako kely tamin'ny atalata ny histoire-na voromahery. Nao raha mandinika ny voromahery, ny voromahery tsy miara-dalagna amina vorogna hafa. Mba imagineo nge ohatra ianao zany zao managna ami tsy mpivavaka. Enao an tongany any am boite de nuit fa izy tsy tonga anao aty ampiangonana. De mieritrereta enao zany zay. Ah izy iny manko mba meilleur ami-ko izy iny sendra nandalo à Madagascar de mba ni-inviter-ny za nandeha tips. Otrany hoe moramora aminao le hoe nandeha pando. Nandeha zanohony. Menao daholo agnaran'ny boite de nuit jiaby am tanàna aty. Nefa izy tsary tonga anao ta l'église nandre mandeha. De mieritrereta zany enao anatin'izany fa misy zavatra mila reglegna karaha micro. Tahin'ny Tompo anie enao. De ho an'izay mba nagnaraka ny page Facebook tamin'ny atoandro misy an'le fandaharagna igny ao le hoe kely matsiro. Magnazava za tao anatin'le izy a, reo teboka vitsivitsy a mahatonga ny olona échouer foana. Zany hoe tsy mba mahita fahombiazagna na hoe tsy mba miova ny fiainany, tsy tafavoaka mihitsy. Ny zavatra anakiray matetika ny olona mahatonga ny olona échouer dia zatra tolorana foana izy. Azonao? Zatra misy magnome. Satria manko misy olona managna mentalité tia mangataka. Mba miheviko aho, mody mitaraigna akeo izy dia mahazo izy. Azonao ilay izy? Dia raha vao anao mihitsy izany no tafiditra amin'ilay antsoina hoe conforité, tena regninao hoe tonga ho azy daholo ny zavatra rehetra rehetra. Izay tadiavinao ohatran'ny tonga eo. Matetika ny zanaka mpanankarena no tratran'ity cas ity. Ry papa sy mama managna ny ampy, misy goûter foana isan'andro, misy vôla, misy sakafo, dia tsy te hivaky loha. Jerevo anie fa rehefa tratrana problème antsika olombelona io an, tegna mahavita mamorona eo no eo. Omeko santionany anakiray ianao, rehefa misy maty ny gasy, rehefa misy maty, ohatra hoe misy famille maty, tonga dia mahita vary gony araiky andrahoagna amin'ny faty io. Nefa tamin'ny fahavelon'io olona io mety mandeha mitrosa vary dimy kapoaka tsy mahazo. Tamin'ny fahavelon'io olona io mety tsy nanagna possibilité hividy omby iray. Fa rehefa maty izy nisy omby tonga teo, nisy vary tonga teo. Izany hoe managna capacité à créer ihany tsika rehefa eo ny loza sy ny sampona. Fa rehefa andavanandro mba aiza izay fahaiza-manaonao izay? Rehefa alatsinainy mba manakory ianao? Raha tsisy marary dia manahoana ianao? Raha sendra ka tsisy problème, aiza le tanjaka, le tanja-tsaina, herim-po sy herim-panahinao hoentinao manao zavatra? Ilaigna foagna anefa izany isan'andro. Ka ny olona zatra miadana, tsy te hikaroka. Hitanao, ny olona rehefa mijaly a, dia tia mikaroka mba hiadanana. Fa izy igny avy eo indray a, ny olona izay mamantam-bonona amin'igny fiadanana igny, tsy te hikaroka dia miverina sahiragna ndraiky koa. Izany hoe matetika zany ny base-na fahasahiranana, ça vient de la conforité. Izy zany zatra confort, dia tsy miasa loha intsony fa ohatran'ny hoe mampotsitra bouton izy dia midina ny varavarana, miditra anaty fiara izy dia mandeha ny clim. Noana izy efa misy magnatitra sakafo eo dia tsy te hivaky loha tsony izy hoe anahoana za ty. Fa ndana remarqueo ny famille pauvre na hoe olona nivoaka avy tamin'ny ankohonana sahirana dia tia mikarokaroka. Fa ny zanak'iregny olona regny sy ny magnodidina an'iregny olona regny mieritreritra fa azo salamina manga latsaka ny vola. Dia rehefa manao fikafika kely izy dia efa misokatra zay ny paosy hum. Mandaingandainga kely izy dia misy paosy misokatra hoe ta. Tsy ohatran'izany ny fiainana. Ireny izany no mahatonga ny olona tsy mba tonga amin'ny antsoina hoe succès. Zatra niaigna tagnatina conforte. Dia agnisan'ny manakana olona maro koa io vavany io. Io vava io. Be resaka loatra. Tsisy olona tsy tantaran'ny fiainagna anazy. Tsisy zavatra tsy tenenin'ny vava io. Ary matetika anefa izy io hainy lela ozy na ny mahafaty na ny mahavelona. Fa vitsy kely raha mba mahavelona tian'olombelona tenenina amin'ny vavany. Fa presque raha hafahafa daholo. Ohatra hoe hifosafosa fiainan'olona, hiresaka personne anakiray mba hainao moa ilay rahavavy ohatran'izao e, zingatra ny tsy milamina. Dia igny ohatran'ny mahafinarinaritra antsika ilay mifosafosa olona, magnano resaka ilahila. Dia matetika igny zavatra tenenin'ny vavanao igny mahatonga anao disqualifié. Tsy ho tafara-dalana amin'olona goavana. Satria ny olona managna ny maha izy azy tsy dia intéressé loatra amin'olona vavaigny. Misy lehilahy vavaina, misy vehivavy vavaina. Io vava io indray nenazy zany no ampiasainy. Tandremo fa raha ianao zay tsy mbola mahafehy ny vavanao, sarotra be ny andeha hifehezanao zavatra hafa. Mba mianara misy fotoana mangina na dia te hiteny ara. Mianara misy fotoana mangina na dia manana ny marina ara. Fa ny indray mety hahavelona anao izay fahendrenao izay. Dia agnisan'ny sakana manaraka mahatonga ny olona tsy mahomby koa dia ny tsy fahalalana, l'ignorance. Tsisy raha hainy mihitsy izy amin'ny fiainany. Nenanjy raha mba anagnany dia hivatagna io. Izy lalahy be, izy vehivavy lehibe. Zay ihany. Randragna lava zany mba anagnany. Dia igny mampizesizesita anazy io. Dia somary noteneniko tamin'ny atoandro. Anao za ho an'le mbola tsy manambady eto ny resako. Raha anao regninao anao fa kely, andana mba mitady olon-ngeza afaka hisintogna anao hiakatra. Fahendrena izy atoroko anao zany fa tsy hoe fagnavakavahana, rehefa regny tegna tegna kely ndana mba mitady raha maventiventy sangazota. Tsy izany ny sasany anambadianany fa mampalelo ananjy zany fa maty manko mamany izy io, tsy raha naodina faty mamany. Zany hono nanambadianany olona fa maty zany maman'io olona io. Mba nanontaniana zany indray andro mba ino zany tegna nifankatia. Mampalahelo anah izy pasitera. Sady tsy eo tsony ny mamany an, tsy eo tsony ny papany an, izy tsy an'asa na hanina hohanina ary manahirana azy an, dia mba omeko goûter izy. Alou aza managna problème zany. Misy ihany aho fa mbola tsaratsara kokoa zany situation-ko raha par rapport amin'ny situation-ny. Anao tsary regninao ohabolagna magnavotra omby retsotro zany. Ny omby hono raha vao revo izy alanao avy akao anao ndraiky tibahana. Ka indraindray an, be da be ny olona miaigna agnatina sentiment. Ary matetika ry havagna ny olona sentimental presque sahiran-dava. Satria ny olona sentimental tsy sahy mandray décision. Tsy sahy miteny ny marina. Tsy sahy milaza izay agnatin'ny fony fa ariririny ha, sao dia mahatezitra olona, sao dia tsy mety amin'ny papa, sao dia tsy mety amin'ny mama. Zany foana agnaty saigniny. Tsy ohatran'izany ity fiainagna ty. I jirama tsy tia lala mihitsy hoe nisy fianakaviagna sahiragna dia namenao tagny 250 mille. Fa rehefa tsy voalohanao ny jiro, poahany jironao. Jerevo moa ny olo sentimental moa. Omen'ny ramose ny vola izy ohatra ity a, andoavanareo jirama a, dia anaovanareo bazary a. Nisy fianakaviana indray nandondogna sady niaraka amin'ny ranomaso be eh! Nareo sisa ny dernière chance anay, raha vonoinao za dia velona, raha vonoinao za dia maty. Maregna an'igny i Rasantima ka, na miegna akagny volam-bazary na miegna akagny volana jirama. An! Andeha hagnazava amizay zany ianao avy eo amin'ny jirama fa aa ny rahavavin-dreniko sa ny anadahin-dreniko, hozy izy za tsy ary anadahin-dreninao hozy izy, za hozy tsy ary rahavavin-dreninao. Hitanao zany matetika io sentiment-ntsika io manimba antsika. Io sentiment-ntsika io manimba antsika. Ary zany no mahatonga antsika afrikana lasa vitsy kely ny managna an'le toe-pona grand leader. Satria raha vao grand leader ianao, izay aloha ny zavatra mila voafehinao voalohany, sentiment. Sentiment. Io no nahatonga an'i Solomona lazain'ny Baiboly fa hendry. Niady zaza ny vahoaka noentiny indray andro. Dia ao izy angalagna sabatra. Avy tokotrany izy e. Aleo zaraigna roa ty zaza ty. Raha olo sentimental tsy havita hagnenga zaza amina tagnana dia ambagna antsy ambanigna sabatra hoe vonogna ty zaza ty. Igny no nahitagna ny marina. Fa raha hoe nosamboriny ty eh dia vonona zany ianao ty eh mampalahelo eh tsy tsisy tsisy marigna niseho zany teo. Asa azonareo le izy e? Ya. Dia mila manam-pahalalana. Tsy mety ianao raha ohatra ka anao regninao fa resy dia mbola olo resy koa magnodidina anao. Ndana mba mitady olona mpandresy ndraiky. Raha anao bado tsy mety raha olo tsy mahay nininona koa magnodidina ndana mitady olona mahay. Raha ianao mahantra tsy mety raha mbola fahantrana foana koa aux alentours-nao fa ndana mba mitady olona mba efa mandehandeha amin'ny fiainana. Regny iresahagna, regny no afaka hanolotsaina anao. Fa raha ny olona mitovy aminao ihany no iarahanao, olona resiresy noho ianao magnodidina anao, ho sintomin-jareo midigna anao, fa tsy ho sintomin-jareo miakatra. Azonareo ve zany? Zay hoa mahatonga ny aigle tsy mba te hiara-dalagna amina vorona hafa. Zareo samby zareo ihany. Ka agny efa misy olona efa nomen'Andriamanitra même nature aminao. Compatible amin'io vision-nao io, afaka hanosika anao handeha lavitra, mivavaha mba hihaona amin'izay karazan'olo izay ianao. Amen. Fa aza mandeha amina sentiment fa taraiky amin'izany an. Mba mijereva zany hoe iza no afaka hisintona, iza no afaka hanampy, iza no afaka mba hanolo-tsaina, zany no tadiavina amin'izao. Fa tsy ary iny efa mahazatra anah zao no tsy maintsy ho ataoko. Tahin'ny Tompo anie ianao. Dia avy eo ny zavatra anankiray mila tandremagna koa ny tahotra. Matetika tsy mampahomby antsika amina fiainagna dia feno tahotra, feno sary négatif agnaty fo ao, agnaty saina ao. Hoe raha amin'ity angamba maty vola eto angamba dia samy miala e. Raha tsy tafavoaka amin'izao angamba dia tsy haiko intsony. Izy zany vao manao zavatra tonga dia Antanimora saigniny raiky na agny Antsiafahy. Vao manao zavatra anakiray dia efa ah ho ratsy be ty a, fahitako anazy ty ho gidragidra, tsy ohatran'izany tompoko ny afahana manao zavatra. fa mila managna risque, mila managna fahasahiana. Ya. Ny olo managna risque zany dia tsy inona fa olona managna courage anatiny, courage hanao zavatra, managna onde positive foana handroso. Mila managna risque. Io le nazavaiko hoe ce n'est pas l'absence du tremblement mais c'est d'avancer en tremblant. Tsy hoe enao tsisy fisalasalana fa mandroso miaraka amle fisalasalana. Mandroso foana miaraka amle zavatra ohatrany hoe mety frissonner kely enao indraindray fa anao mandroso foana. Mi-avance foana anao. Zany ny toe-po sy toe-tsaina andrasagna aminao io amin'ity taona 2024 ty. Amen. Jerevo fa io seza ipetrahantsika io a, risque an'olona io. Nisy olona ni-risque hoe ndao hagnamboatra seza. Mahatonga antsika mazava. Misy olona ni-risque. Efa in-499 échoué foana nagnamboatra an'io ampoule io. In-500 namboarigna io zay vao nirehitra. Cinq centième na expérience zany vao nampirehitra ampoule. Fa ny 499 fois échoué foana. Fa noho noho izy le tsy kivy fa nandroso foana, sahy nanao foana. Ndray andro ary izy nagnontaniana mpanao gazety hoe Aro, fa ahoana e? Inona zao mba zavatra azonao ambara ny amin'ireto échec-nao a bedabe reto? Dia tsotra ny navaliny, tsy échec hozy izy ny hitako tao anatin'io fa expérience. Za zao hozy izy mahavita mamaly valim-panontaniana in-499 ny antony tsy mampirehitra ampoule anankiray. Azonareo ilay izy? Ninoninona tsy nety hatramin'izay, raiso ho expérience. Fa ndana mandroso foana. Dia enao raha te ho tafiditra anatin'ny liste ny mpanana, henoy tsara aty a! Raha mba te hiditra anatin'ny liste ny mpanana ianao dia mila mandraharaha. Tsisy ankoatran'izany. Tsisy fananan-karena miracle zany eo fa ze olona mahay mandraharaha ihany no tompon'ny harena. Ary ny fandraharahana matetika dia hita amina endrika action. Zany hoe misy hetsika ataonao, mila lasa actionnaire amina zavatra anakiray ianao. Agny amin'ny fiarahamonina misy antsika agny dia misy action bedabe zay mitady actionnaire fa saingy enao no tsy mahafantatra. Ndana hoa mba mametraka fanontaniana kely raha te ho mpandraharaha zany enao a na hoe te handraharaha mila mandinika ny filana misy amle toerana na amina quartier io na amina tanàna ipetrahagna io na n'aiza n'aiza hoe inona ny zavatra ilaina. Dia io zavatra ilaina io ve mety misy rentabilité ao anatiny sa mety hamono vola na sao dia hampaninona? Mila jerevagna amin'ny antsipiriany daholo izany. Amin'izay fotoana izay ianao rehefa mahafantatra ny filana sy izay mety ho tombony hita amina activité anankiray atao dia tsy problème amin'izay na mitrosa ary ianao. Azonao? Fa misy manko olona mitrosatrosa fahatany satria te hividy télé hono izy dia mitrosa. Te hividy kiraro izy dia mitrosa. Mba imagineo ange raha kiraro no mba trosanao eh! Olona mampalahelo indrindra anao. Au moins zany enao raha mitrosa zany a, mba tokony zavatra ahodina, ampitomboina. Zay le hoe mandraharaha resahako teo. Dia zay koa no agnamafisako kely an'le hoe tsy mila mandeha amina sentiment. Satria rehefa hivarotra ianao, rehefa handraharaha ianao, tsy voatery olon-kafa no hividy eo fa mety mety fianakaviana, mety ny rahavavinao, mety ny anadahinao, mety ny rahalahinao. Ka raha chaque fois zany reo nandeha tonga eto, hoento e, mety aminao nga iny? Hoento e! Dia hoentin-jareo ake daholo ange e! Fa tena mila apetraka hoe varotra ny amin'ity indray mitoraka ity a! Ady varotra azo atao, fa ny mifamono kosa tsy azo atao. Ka zay le resahako hoe raha vao sentimental foana ianao a, maro ny zavatra tsy ho vitanao. Tahin'ny Tompo anie antsika retraretra. Ka ao anatin'izany ry havagna, niresaka tsika tamin'ny alina reo, tamin'ny atalata azafady, reo karazana teboka vitsivitsy mila ataonao raha te ho mpandraharaha. Ny niresahako voalohany raha tadidinao dia hoe mba efa nieritreritry ny hanan-karena ve hoa ianao io? Anao ve mba efa nisy fotoana tena mba nieritreritra hoe za zany ho grand amin'izay? Satria ny zavatra anankiray tsy mbola nandalo tamin'ny sainao tsy hitranga aminao. Izay zavatra mi-se passer aminao io na maraina na antoandro na hariva presque zavatra efa avy nandalo tamin'ny saigninao daholo. Raha anao mbola tsy ary nieritreritra hanambady zany, nao tsy hanambady zany. Mitovy foa. Raha anao mbola tsy ary nieritreritra hividy moto na handeha hitaingina moto, aza mieritreritra handeha an'io. Mety bisikileta foagna andehananao dia tic tic. Raha anao mbola tsy ary nieritreritra hividy fiara, aza mieritreritra hahita fiara andeha an-dakoronao zany. Izay zavatra zakan'io sainao io ihany no tsy maintsy hitranga aminao. Inona zany no mba zakan'ny sainao? Mba qualité-na zavatra manahoana no mba efa nampadalovinao tagnatin'ny sainao? Satria agnisan'ny teboka zany tsy itiavan'olo fivavahana, tena aleo azavaiko anao mihitsy, mahatonga an'izy ity indraindray ataon'olona resabe an, presque mpivavaka ohatran'ny olo mampalopalahelo zany daholo. Kilaingalainga kely, mamitapitak'olona kely à gauche à droite, maka volan'olona dia tsy mandoa, dia atao amin'ny anaran'ny Tompo amizay rehefa takiana. Ino efa tsy anjara takiana rehefa tonga any an-danitra any. Ohatrohatran'izany daholo ny zavatra lagnan'ny kristiana. Ary ny ankamaroantsika kristiana presque miasa aman'olona daholo. Fa vitsy ny mba managna entreprise-ny manokana. Nefa ry havana ny fahombiazagna tsy mifidy tavan'olona. Ohatry ny ataon'ny fahantrana koa. Tsy mifidy tavan'olona. Fa ze sahy hiditra ao anatin'le plate bande na succès tsy maintsy mahita succès. Tsy mora anefa ny hatongavagna ao fa araka le niresahako tamin'ny talata mila mahay maka tahaka. Iza ny olona mba alainao tahaka? Satria ny fiainagna dia tsy afaka misaraka amin'izany. Ndana mijery olona efa mahomby dia alaivo tahaka. Nametrahako question anao tamin'ny talata. Un plus un hoa égale firy? A? Deux. Tsy afaka hamorogna mihitsy ianao hoe ny anarana ataoko trois. Satria za metisy sinoa. Na hoe za dadabenay karana dia aleo ny un plus un ataoko trois. Very amin'izany ianao an. Tsy mety izany. Or nefa an'io un plus un égale deux io tsy antsika namorona an'io fa maka tahaka antsika. Maka tahaka ny calcul nampiasain-dry zareo tamin'izany fotoana izany. Dia mila sahy manomboka amin'ny kely. Izay koa agnisan'ny teboka anankiray ngeza be tsara ho fantatra. Mila sahy manomboka amin'ny kely. Araka ny tenin'ny Soratra Masina hoe ho kely ny fiandohanao fa ho lehibe indrindra ny fiafaranao. Dia rehefa ianao hanomboka fandraharahana dia mila mianatra mampihegna dépense. Fa tsy hoe vao nanokatra la boutique dia zegny tian'ny zanakanao jiaby alainy akao, alaiva amin'ny tazera akao. Mangalà jus ao nefa jus amidy. Mivarotra kapa dia asainy hoany voary hoe antonony ianao, ndeso. Tsy toe-tsaina mpandraharaha zany a. Fa ny olona mandraharaha mila olo mahay mikaonty. Na hatramin'izay kely indrindra. Jerevo moa fa ny olona sahiragna tia mampiasa an'ilay hoe garder la monnaie, ny olo sahiragna. Tany fa miha very zanakanao. Nefa igny zany mba nazahoany vola bebe, nahazo 100 izy niany dia efa garder la monnaie. Fa ndana jerevo fa ny milliardaire anagnany ariary 100 anao mbola ampatsiahivina, mbola misy 500 koa any amin'ny toa ozy a. Ya. Jerevo moa ny olo mpivarotra, fetsy be regny a. Raha vao tsisy vola madinika izy bonbon omeny anao. Nefa anao ndeha hividy raha eo tsy ekeny raha bonbon omenao ananjy. Azonao le izy? Mila, ity fiainagna ty zany ry havagna natao ho an'olo miketriketriky. Fa tsy olona midonanaka be hoe zany e, tsy maninona e, ny Tompo hagnonitra an'igny. Dia hozy i Tompo avy eo, atao ino foana talandoha be anao io. Magnanjany ny Tompo io ndraikindraiky fa tsy regninao e. Ya. Mampalahelo anefa ny sasany dia randragna foagna, lavaka raha iny fisaigna ananjy tsisy tsisy raha pare. Ya. Anao raha mahita paoziny dia ozinao hoe ça va be ramose ty. Fa jerevo paosiny fa tsisy raha. Anao zany raha lasa anabavy raha tsara ivelany fa ratsy avy agnatiny ao, mampalahelo indrindra anao. Ya. Tsy normal zany ianao lalahy be viavy be ka le na vola andeha agnaty paosinao aby tsy hainao fomba angalagna ananjy. Anao nefa natao hamelona vady, natao hamelona zanaka. Tadidio fa ny atidohana milliardaire mitovy amin'ny atidohanao io foana. Ny liona mpanakarena mitovy amin'ny lio agnatinao foana. Fa magnino anao no taraiky? Misy zavatra tsy sakinao mianara mba manomboka amin'ny kely. Tsy haiko raha tadidinao nisy fotoagna za nanao témoignage teto, nianatra mba nanomboka fandraharahana hoa za tamin'izay dia vola 75 mille no mba nanagnako. Fa navita nananganako zavatra zany. Aminao zao 75 mille zany nanao lasopy indray mandeha fa samy miala. Ya. Anao nefa tsy zanak'olo manjary be karakory. Fihinananao 500 mille zany pesa lahy. Ya. Papanao tsy gouverneur-na banky edy. Na hoe mpiasan'ny banque centrale. Fa anao fantanao tsara fa niainga avy tamina famille sahira. Fa ny engitrengitra anao tsy sahiragna e. Hum. Tahin'ny Tompo anie ianao. Sahia manomboka amin'ny kely. Tsy haiko inona ny ampelatananao. Jerevo Andriamanitra rehefa te hanao fahagagana tamin'i Mosesy dia nanontanian'Andriamanitra inona igny an-tagnanao igny. Dia hozy Mosesy fa tehiny. Dia tamin'ny alalan'igny tehiny igny no nampiasan'Andriamanitra anazy lasa miteraka fahagagana. Ka niniana zavatra misy aminao, tsy voatery andeha hitrosa aman'olona ianao ataonao fond. Andana jerevo, tao amin'ny biraoko tao indray mandeha nisy rangahy anankiray mangata-bavaka hono izy mba hanangana fandrarahana. Fa izy hono tsy managna fond mihitsy. Jerevako nefa ny amin'ny vatagna anazy jiaby feno raokaraokana volamena. Ho za ramose. Vola 5 millions zany ho'a no tadiavinao, amidio ho'a volamena be nao reo. Jerevo Andriamanitra izy. Izy mantsy anah hoe tena Andriamanitra ve miteny aminao zany? Ahozy ndraiky. Ary ino hozy azika zay? Ny anaran'i Jesosy ho'a za, nampiako anaran'i Jesosy. Amidio reo ho'a. Anao ve managna problème na 5 millions? Firavaka anao fa ho 50 millions? Tsy hiteny Andriamanitra anao an-danitra koa hoe atao inona fotsiny re rangahy ty ozy e? Azonao le izy? Misy zao amintsika mety managna frigidaire nefa anao hitady vola 1 million andeha ampiasaigna atao fond frigidaire ny raha midôgy savanao agnaty frigidaire ao eau glacée eny mba ao de misy carotte na 15 mille nividiny tamin'ny asabotsy Takin'ny jirama anio foagna anao, ino izy mba mampiakatra jirama nareo e, frigidaire magneno foagna borikiaka. Andana midio io aloha de ataovy fond. Jereo fotsiny zavatra sûr. De ahodino igny vola igny. Rehefa mahazo amizay ndray andro agny na hividy frigidaire 15 ary nataonao andragnonao ao tsy magnino. Fa anao zao mbola tsy amizany eky aloha. Aleo zany revagna tsy mihinagna eau glacée misy vola agnaty paosy toy zay mihinagna eau glacée isan'andro nefa 500 tsy agnaty paosy. Asa azonareo ve zany? Agnisan'ny problème antsika matetika tsy afahantsika magnitatra ny fiainantsika le hoe ah voalohan-karena. Io tsisy voalohany na fahafiry zany, volanareo roa nividianagna an'io. Ary ny antony ividianagna zavatra ohatra hoe hividy tany, hividy trano, karazana épargne ataonao izy igny, tahiry igny. Ka raha managna ianao dimension-na fandraharahana ngezangeza kokoa, izay misy rentabilité, azahoagna mihoatra, tsy problème mivarotra an'ireo aloha. Dia ampiasaigna le vola, ampitomboagna le vola, amin'ny magnaraka anao na vidinao ary Tamatave ty rehefa milliardaire agny ianao. Asa azonao le izy e? Fa aza manao an'izany mihitsy, ah, io manko tamin'izaho mbola teny amin'ny lycée no nividianako an'io moto io. Iza ary izany efa tamin'ny lycée-ko? Hum? Io manko mba anisan'ny fiaranay voalohany. Raha fiara voalohany izany amin'ny andro akeo fa sarotra amidy e. Satria mety 404 izany raha tsy diso aho. Azonao le izy? Tsy izany ry havagna ny toe-tsaina fa na ino agnaran'io na ino ka raha te handraharaha ianao azo avadika ho fond aloha reo de avy eo ndraiky mitady hafa. Amen. Ya. Mila sahy manomboka amin'ny kely. Fa tsy tonga dia alefanao lavitra be ny eritreritranao. Ary amina fiainagna ihany koa dia ndana mba mianatra misisika. Misisika. Misisika foagna anao na dia tsy voaantso tamin'ilay izy ary anao fa eo foana ianao misisika e. Ya. Na dia tsy hainao ary ny nantsoina fa ianao mandeha marinika eo. Na dia tsy concerné ianao fa regninao misy agnitragnitra vola agnatin'ny raha io ao dia mandeha marindrina ekeo nahoana tsara fandeha ny raha tiky igny misisika fa tsy midonanaka be ary ambadika ireny hoe ah tsy makasika anay manko zany fa mbola neny zareo non rehefa raha misimisy magnimagnitra an'ity ndana misisika io tsy magnatognatogna anao ho azy zany io ary ny fananan-karena ho za teo natao ho an'olona fetsy Raha vao tsy fetsy ianao, ianao tsy manam-bola zany. Tsy mitovy ny hoe mangalatra sy ny fetsy, sao dia misy mandika ndraiky, eh eh, asinareo fetsy e. Tsika manko raha vao maheno an'ilay hoe fetsy dia magneno be agnaty sofigna antsika ilay hafetsena. Ny atao hoe hafetsena dia intelligence. Un homme intelligent, c'est un homme fetsy. Azonao ilay izy e? Enao tsy hanagna fiainagna miavaka zany raha tsy fetsifetsy noho ny hafa. Ataoko mahitsy be amin'ny teny malagasy mba amizay mba azonao tsara. Tsy mampagnino izay andraisanao anazy hoe ah eh, ry pasitera reto zany defa fetsy zany reto. Ie. Hum. Izay ilay izy ka. Hafetsena zao anao malaka entagna enao agny Antananarivo ohatra. Hafetsena zao zany. Satria ny fandraharahana ange hafetsena e, marketing. Hafetsena. Tena hoe marketing, hafetsy, ny kifetsifetsy kelinao no azahoanao vola. Maka entagna ana 25 mille enao any Antananarivo, amidinao 75 eto, inona ny agnaran'izany? Lazaiko fa katramo ndraiky koa zany. Hafetsena zany tompoko ô! Satria ny calculer-nao le torimasonao niaritra cotisse à gauche à droite, sady mety nagnofa hotely koa anao tagny, zay enao vao nandeha tagny Behoririka sa tagny amin'ny sinoa tsy fantako, nanangona entana, nambalenao anaty gony dia lasa indray enao ary dia tonga aty enao, vokatry le hafetsenao, nampakarinao vidiny. Hafetsena. Anao moa mieritreritra zareo le malaka entagna agny Chine ko vidiny nangalany nanjakagny izy agnomezany anao e. Misy hafetsena ao. Amen. Ka raha anao zany eh eh tsy matahotra an'Andriamanitra. Akeo anao. Ny fiainagna efa zany. Ary zay le mandraharaha. Sao dia heverinao fa io vary hohanintsika amin'izao io vidiny nitondrasan-jareo nanjavandafy agny omezan-jareo anao. Non, compteny hatramina frais-na sambo, ny douane, tsy haiko ny fotoana nijanognany tao, sy ny sisa, ny transport, zay izy vao tonga agnaty lasietinao. Fa nenao, sasany ary anie omegna vola dia tazomy fogna dada, tazomy, teneniko moko, anao ma izy magnano habadoagna be karaha an'io. Amen'olo vola hoy zao tsy magnano an'izany. Ah oui, misy misy aminareo reto ataoko mahitsy be ohatran'izany. Ameko vola ndraiky, ah dada ah! Io zao ataonao. Ohatran'io mihitsy paozinjareo a, amena vola. Hoe ty ry lavola, ouh safaty ah! Olo karahan'izany moa reo tsy lefasina vola. Hum. Amiazo edy zaka hitaona ananjy, amiazo moa za moa. Ahaizanao tsara fomba angalako ananjy. Za hoe tonga soa tompoko misaotra betsaka. Azonao? Fa tsy hoe ah ah oay zana-jovy e. Hum tsy zanak'i Ziona angamba zany e. Za dia alentiko agnaty saignan'olona mihitsy ato raha amen'olona vola ary levo. Ataovy merci izy. Merci hono e. Andro hafa ndraiky fagnazava. Fa tsy eo anao mody masina be tsy fahamasinana zany fahabadoana. Anao mihaino olona akaiky tsy hialaka ndraiky. Hitady ary atao. Azonareo ilay izy e? Iza no ny vehivavin'ny fahasoavana tsy mandraindray vola? Tahin'ny Tompo ianao. Ya. Mila misisiky. Amen. Ya. Mila misisiky. Dia ny mpandraharaha mila mahay gestion de temps. Mila mahay mitantana fotoana. Tantano ny fotoananao. Tsy lanilaniagna fotsiny amina n'importe quoi fa tantanina ny fotoana. Dia igny le matetika mba agnanarako antsika foana. Aza mba tia miantso miantso olona fahatany io ah. Fa matoa anao zay ohatra hoe hiantso mba zavatra important hiantsoana. Azonao le izy e? Ny sasany magnano dia ahoana? Karakory? Ino ady clé? Ozy. Zany ve antsoinao anah ady clé? Azonao le izy e? Eny e, andeha ataoko hoe mety niaraka zaza tsika, mety promotion tsika, fa efa tsy leran'izany intsony zao fa efa 2024 anie zao e! Iregny zany izy mahatonga olo sahiragna jusque antitra io. Satria jusque izy efa lalahy be mbola ady clé dia karakory, ahoana passe, ino clé. Zany foana mandany lerany clé, passe, fandehany, zany. Tsisy raha agnaty lohany akao hoe comment je gagne. Ozy hoe ino ady clé ozy. Sao dia misy kely agny ozy misy ventsy aminah tô. Agnano kôtikôta zare io. Any plus plus. Jusque 50 ans anao mbola plus plus foana agnaty lohanao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Rehefa miantso olona, aza adino mi-presenter ny tegnanao. Ohatra hoe mba mandray izy, Allô, Monsieur Georges, sa Monsieur David, sa i Madama Zovy. Za tsy haina, hozy ndraiky. Misy an'io magnano an'izany, Allô. Za ke tsy hainy i dada. Wallahi. Raha magnano akory manao. Anao magnantso anah ndraiky de za ndraiky mbola tadiavinao hafantatra anao malou. Mampagnino raha tonga de miteny hoe za le vehivavy karanjao i ranona agnarako. Zay fataoko magnantso olo. Fa tsy mangoka allo. Zovy koa ianao ozy. Anao koa fa le tsy milamilamy to de tapahako. Ary aza gaga anao koa bloqueko. Agnilingilin'ny anah ake fogna ka ty. De mba fantapantaro lera tokony agnantsovagn'olo. Fa tsy lera jiaby io agnantsovanao olo daholo. Ny fotoana rehefa manomboka amin'ny 12 antoandro ka hatramin'ny iray sy sasany fakan-tsasatra zany ho an'olo sasany. Ny sasany amin'ny dimy mandraigna izy fa magnantso an'tay. Zay moa zany aminao tsy mamazo matory sy ô. Raha hidoka ambodin'ny baiboly ike fô de mandigny appel an'olo misy devoly. Amin'ny sasany angamba rehefa pasitera zany de efa ehe eh. Mpiambigny téléphone magneno. Zaho andray mandeha nantsovin'olo amin'ny roa mandraigny. Amin'ny roa mandraigny kosa manko rô anao antsovin'olo dia indraindray anao mbola ah allô allô. Voilà. Mandry aho. Aosa. Ohatran'ny hoe loza mihitsy ilay natory. Mandry aho hono. Azalahy e. Amin'ny roa mandraigny anie hiandry eo za madamo. Heveriny an-tegna zany satria pasitera dia mandongalitra fogna dia oh rabababa shalababa haleloia haleloia jusqu'à dia dia raha mahagaga anie zany e, mba miana ianao zany raha vao magnano visite imprévue, appel tsisy présentation, appel tsisy fotony, mangalatra leran'olo anao zay, voleur de temps. Fa mialoha ny hi-raccrocher-ny an'igny a, anontanianao aloha izy afaka miresaka ve? Madama Ranona tompoko ilay miantso a, na dia efa hita agnaty répertoire ary agnaranao, tognony foa. Satria io olo io tsy hahavita andeha hi-remarquer hoe ino moa ity ato. Amin'izay koa mampalaky raha. Amen. Amen. Dia ny olona te hanan-karena na mba te ho mpandraharaha goavana, matihanina, dia mila mitady zavatra hananany harena. Hitanao anao zao raha vao tianao amboarina angofonao ho an'ny vehivavy retraretra ty hainao tany ombanao rehefa andeha hanamboatra an'io hohony io izy na hagnamboatra volo hainao tany andehananao sa tsy marina zany fa raha mba hitady vola ndraiky ary ka aiza tany andehanana Hum. Igny le nazavaiko tamin'ny atalata, misy zavatra ao mila reprogramena, reprogramena agnatintsika akao. Satria aminao zany zao vao maraigna ny andro a, efa mipetrapetraka daholo. Manatitra mpianatra, mandeha bazary kely, mividy voasary makirana, tsy haiko inona, misy raha efa mipetrapetraka eo, mahandro, mipasoka, ambin'ny lambako akao igny sasako dia ahantoko ary ivelany ary an, borosy trano, jusqu'à hariva andro zany regny ny programme-nao. Dia ndana reprogrammer-gna regny, korontanina, dia asivo zavatra andeha hampahomby anao agnatin'le liste. Indraindray ange ilay izy tsy voasoratranao e, fa agnaty saigninao ao hoe ah mahaveza mandeha piscine, marina beach, tsy haiko inona, bazary, mi-self kely ah, tiktok, ino, regny ny programme-nao. Dia agnatin'io programme-nao isan'andro io ah, asivo zavatra mba andeha hidiram-bola aminao. Zany mila ataonao zany. Mba ampidiro kely akao hoe amin'ny sivy za mety misy fandehany maromaro miditra. Ndana mijery zavatra atao, ndana minamagna amin'olona afaka hampandroso anao a. Problème nao mahatonga anao tafiteny foagna hoe za sahiragna satria olo sahiragna daholo magnodidina anao. Fa ny minitra anao mba misafidy miala kely agnatin'le monde na sahira, manomboka miova raha regny ny tadigninao. Dia eo koa anao manombogna manana fijerina grand satria grand ny magnodidina anao. Azonao ilay izy? Dia ndana zany mba mianatra zavatra ohatran'izany e. Zany ange ilay nagnatoroko antsika indray mandeha e. Mba misy fotoagna mba andeso agny amin'ny concessionnaire agny fahantrana io. Mba magnontany agny tegna ohatrinona zao ny Toyota hoe? Ya, ohatrinona zao tony? Pasitera, raha mba mofo menaka izy dia mety mba sako nanontaniana. Zany problème nao, mofo menaka foagna zakan'ny finoanao. Raha vao zavatra hoa tsy mbola nandalo tagnatin'ny saigninao io, aza eritreretinao hitranga. Ampandalovo ao aloha. Te handeha ho aiza ianao, ampandalovy ao. Za zao misy fotoagna rehefa za mieritreritra lalan'ny RND ratsy be igny, alefako amin'ny aéroport agny eritreritrako. Handeha roplanina za io hiakatra. Asa otrino moa zao billet aller retour, teniteneniko fotsiny comme ça. Ampandalovinao agnatin'ny saigninao. Tonga dia mody resahanao zao zao mety hitsena anah amin'ny aéroport Antananarivo. Anaovako course deux jours le tomobile. Programmenao le izy. Igny avy eo no mitranga aminao. Tsy izany nenao fa zavatra hividy kadaka ankirihiry le mifangaro coco igny, regny fogna raha koragninao de tafihinagna kadaka anao. Satria zay ny programme nataonao takao ka. Jerevo moa mahatonga olo malany sigara paquet raiky isan'andro igny moa, efa programmeny. Mivoaka etsy aho ampiretiko ny anakiray, mivadika etsy ampiretiko ny anakiray, mampirehitra ray aho de avakeo ampiretiko indray izy zao, aleo rô ampirehitra sigara. Dia mirehitra foana ilay izy. Dia mahazo agnarana izy hoe i tsy maty afo. Satria efa programmé ilay izy. Tahin'ny Tompo ianao. Hitanao nahatonga anareo ohatra hoe ho an'ny mpivady izao, nahatonga mpivady lasa mpivady, nisy zavatra, nisy programme atao. Ia. Programme voalohany, zingeky igny niany. Ia, mifanjengy. Manjingy zesy tiavako e. Efa fantapantanao lera fandalovana dia mivoaka agn'arabe enao. Ia. Ia. Programmé. Fantapantanao raha tiany e, tondrotondronao ka. Dia igny no nahatonga anareo tafikambana. Lazaiko fa tsy marina ndraiky zay. Ia. Tsy tafanambady zany ny olo raha tsy nahay nifampizesizesta tsy moramora. Nifampisity style. Sy ny sisa sy ny sisa. Azonao? Donc zany ity fiainagna ty na ino na inona zavatra tianao atao mitaky intelligence foana. Hum. Tsy possible ianao hanam-bola raha tsy manana intelligence financière. Tsy possible ianao lasa hanambady raha tsy manana intelligence na antseniky. Ny fiainagna mitaky intelligence. Mbola miverina foagna za zao androany hoe ino raha mbo hainao io? Ino raha mba hainao? Za dia isaky miresaka amin'ireo zanako ireo dia miteny foagna hoe nareo eh mianara raha ivelomana. Ya. Fa tsy hoe andeha amporisihiko izy elah mila manao lettre elah, lettre ao bazary barikadimy ao. Manao lettre hono. Tahin'ny Tompo ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Misy ingahy mpianatra tao barikadimy tao hono an. Izy zany le mba tia manindritsindry re. Dia nalaza be manko toky io glace-n'i Abdalawady io. Dia ingahy vao nahazo bourse, tonga dia vidianany glace daholo jiaby. Amin'izay hono izy tofoka, tsy te hilaka glace eky. Dia vao notantaraigna namagna, eh tonga dia fantatry ingahy zay hozy ny sasany fa tsy nagnano économie zay. Tsy nagnano gestion. Satria ino filière ingahy io? Lettre. Azafady amizay manao lettre, tsy hoe ratsy akory magnano lettre. Fa na magnano lettre ary ianao mba soyez intelligente. Soyez intelligent. Satria ny fiainana mihitsy mitaky an'izany. Aiza koa marô bourse anao jiaby vidianinao glace. La dia manao akory ianao? Dia amin'ny fiainagna, atoroko anao ty a, dia mba alenteo tsara agnaty saigninao, amin'ny fiainagna mila mba managna tahiry. Tsy haiko à l'âge de combien anao zao, firy taogna anao zao, mba aiza ho aiza ny tahirinao. Raha sendra mba misy zavatra tampoka, aiza le mba tahiry. Dia ndana mba managna fahasahiana hieritreritra fa atsy ho atsy ianao ho tompon-tragno fa tsy mpagnofa tragno. Dia mba asivo réserve foana eo. Iny le tahiry iny nge nampianarin'i Jesosy tamin'le virjiny dimy adala sy dimy hendry e. Ny nampiavaka an'zareo dia ny zavatra notehiriziny. Amen. Ka ny mampiavaka ny olona amin'ity fiainagna ity, izy managna ny réserve-ny. Tsy haiko réserve-na inona. Ny firenena mandroso izao dia managna réserve-na volamena. Managna réserve an'izao, réserve an'ity, fa nenao mba réserve-na ino? Tahin'ny Tompo anie enao. Tegna misy fotoana tena manaova mihitsy karazana économie forcée, forcena. Asa zatra mi-consomme godrogodro isan'andro sa café isan'andro sa inona isan'andro dia ahegna igny dia atao économie forcée mba hanagnana le réserve. Amen. Satria tsy ampoizinao fa ity fiainagna sarotra ity mety misy olona agny hivarotra zavatra zay tokony ho lafo be fa vokatry ny tsy fisiana espèce eo an-tanàna dia enao mety hahazo anazy. Fa vokatry enao tsy nagnano réserve mena fô masonao ah zalahy e! Zany ange nahazo anle virjiny dimy adala e! Tsisy réserve tsony! Tahin'ny Tompo anie enao ka manomboka androany ankoatra ny enao le mandeha am-piangonana hoe tsy maintsy misy rakitra e! Tsy maintsy misy zao e! De mba ndana koa mametraka hoe tsy maintsy misy an'ity a tehiriziko. Fahendrena zany ry havana. Magnino moa anao isaky mandeha am-piangonana tsy maintsy misy rakitra? Azonao? Dia ndana raha olon-kendry ianao a, mba managna koa karazana économie na dia io fotsiny ary mba alainao tahaka. Ity le andeha ataoko rakitra ity mba ampirina ohatran'ity ndraiky koa za mba ataoko ato an-tragno ato. Azonao le izy? Ny ny sasany tegna agnisan'ny zavatra mamparary ny fony zany mandeha mivavaka tsisy rakitra zany. Fa tsary mba narary fo izy mihinan-kanina tsisy laoka. Azonareo ve zany e? Io ho'a io fanaovagna zavatra io aza atao amina fanatisme fotsiny fa mba ataovy miaraka amin'ny fandinihana. Azonareo le izy? Ka raha tonga eto Ziona ianao tsy fanatisme eto fa tiako ianao hisy résultat. Zany ny agnatoroko anao ananjy zany. Ohatra ianao zany zao zatra manao fanatitra 5000 isaky ny tonga mivavaka eto ohatra. Ndana koa mba maka 5000 mba prime. Azonao? Tsy haiko zatra manao fanatrana 25 mille ianao sa 500 sa ohatrinona arakaraka izay zakanao. Ndana mba manao défi koa hoe ty a mba asivo ohatran'ity ndraiky koa ato réserve ko. Azonao ilay izy? Igny avy eo mba mihamitombo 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 dia manomboka mba managna fonds ianao. Fa antsika manko heverintsika zany hoe fonds zany misy raha magnamia avy an-dagnitra agny. Anao ny propre fonds-nao malôha, saigninao, fijerinao, indrindra fa ny intelligence-nao. Izy zay nagnatoroko takeo am resaka hoe frigidaire e, tragno e, tany e, moto e, aleo mandeha tongotra misy vola ampiasaigna toy zay mandeha moto anagnan'olo trosa lava. Azonareo ve zany? Ya. Anao mandeha tongotra. Nisy fotoana zay mivady io zao nagnofa tragno a. Lafolafo le tragno nofana. Fa mba efa navita nenay zay. Fa le nenay tsisy varavara. Mbola tsisy carreau fa juste lalotra fotsiny mba vita tamle izy. Teo za mantsy an'i madamako non. R-ny akeo fagnofagna tragno e. Hifindra tsika. Tezeran-jareo le za tamzany. Satria le tragno nipetrahanay tena mandresy a. Fa nen'olona. Ya. Fa andao hoa. Nifindra zay. De iny mividy tôle regny atao ambaravarana karany. Tôle ny varavarana. Fa zao hoa tsika tonga ao a, chambre atoriantsika aloha amboarintsika tsara. Vita igny hoa mifindra hafa ndraiky. Jusque tragno vita tsara avy eo. Fa ao anaty sain'olona maro de hoe agnofa nen'olo, nen'olo iny e nen'olo zany edy izy e. Ary mety tsara, mety luxe. Fa hafa foagna raha ohatra ka mba managna ny tegnanao ianao. Ndana mba manomboka mieritreritra amin'ity taona ity ho tompon-tragno ianao fa tsy mpagnofa tragno. Propriétaire ianao fa tsy locataire. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mila mba mampitombo fomba fijery sahala amin'izany tsika ry havana. Tapitra sady koa moa ny lera, ho tohizantsika rahampitso indray ny lesona. Misy fotoana eto rahampitso a, manomboka amin'ny sivy, fifadian-kanina antsika isaky ny azoma. Amin'ny sivy. Mino aho fa mbola pare tsara vavoninao zay. Isaky ny azoma zany ny antsika eto Ziona misy fifadian-kanina. Regny ny lesontsika androany a, mba tiako mba hanaitairagna kely anao, tsy mety zany ry havagna raha ohatra ka activité anakiray ihany no activité-nao, fa ndana mba manangana activité maromaro. Mety misy anakiray efa mandeha tsara ao fa manangana hafa ndraiky, manangana hafa ndraiky. Tsaroako tsara ny tenin'ilay mpampianatra anay izay tsy mety hadinoko, raha mbola latsaky ny 20 ozy Monsieur David ny source de revenu aza mbola mitetateta mihitsy hoe za manankarena. Ahoana hoa ramose? Raha mbola latsaky ny 20 ozy Monsieur David ozy a ny source de revenu aza mbola miseho mihitsy hoe za mpanankarena. Tsy afaka agnaty sainiko zay. N'aiza n'aiza andehanako, mandinika foagna za mba firy zany nenina. Ary zay olona zay koa no nampianatra anah an'le hoe reo olona jiaby hitanao reo ozy izy zay milaza ananjy hoe mpanakarena, mbola vao ny 5% ny cerveau-ny no miasa, 5%. Azonao? Zany hoe agnatintsika olombelona ao zany misy capacité de réussite ngeza be. Izay afaka mahomby, afaka tahiana, afaka mandresy. Ary io tsy voatery amina zavatra anankiray ihany. Na agnatin'ny tokantragno ao anao tokony vehivavy mandresy, lehilahy mandresy. Fa tsy hoe amin'ny raha hafa anao kinga be fa raha vao hikarakara tokantragno ndraiky anao zéro. Azonao ilay izy? Ny olona intelligent na intelligente passe partout. Araka ilay tenin'i Paoly Apostoly hoe mahay ny zavatra rehetra aho. Amin'ny alalan'ilay mampahery ahy. Mahay ny zavatra rehetra. Izay ny intelligence ry havana. Fa tsy hoe mahay matematika be ianao nefa anao tsisy apoaka aby amin'ny fiainana andavanandro. Raha anontanian'olo théorème anao tsisy tsy hainao. Théorème an'zovy moa zay. Raha hanao cosinus sy sinus izy grave be. Ary tadidiny par cœur. Fa hamoaka chiffre tsisy. Raha handroaka devoly gidragidra be. Fa vana dia tongotra lava mandeha mivavaka. Raha jiaby io mila intelligence daholo na inona na inona. Fifandraisanao amin'ny vadinao mila intelligence. Fifandraisanao amin'ny zanakanao mitaky intelligence. Fitadiavam-bola ataonao mitaky intelligence. Ny zavatra rehetra rehetra atao mitaky intelligence. Raha vao manque d'intelligence, ny zavatra rehetra rehetra tsisy mandeha amin'izay laoniny. Ny toeragna tsisy intelligence tsy mivoatra, tsy mandroso ary tsisy vokatra azo tsapain-tanana. Ka raha tianao hivoatra ny fiainanao, tianao handroso, ndana miana-javatra. Mikatsaha mihitsy, zay le loi d'intellect. Amin'ny fiainagna misy an'izany, indrindra fa ao amin'ny tontolon'ny fandrarana, mitaky ilay antsoina hoe loi d'intellect. Mba olona ohatry ny ahoana ianao io? Za eto tsy miresaka diplôme, hoe ah nianatra be tagny ampitan-dranomasina ianao na managna an'izao ianao, tsy agny le resahako eto. Fa ny fahiratan-tsaignanao hikaroka résultat-m-piainana. Zay le intelligence, fahaizagna mikarokaroka, fahaizagna mivoatra, fahaizagna manao zavatra. Mitambatra reo de ho hitanao amizay le izy. Non hoa mandehana enao ndray andro mbola andesiko agny moka nareo mbola agnano voyage agny tsika ndeha ho agny Israël tsika un jour. Ya, miomàna misorata agnarana le andeha amin'ny taogna ty. Fa hanao voyage organisé tsika. Fa tonga agny anao gaga anao a, miditra amina magasin-n'olo anakiray anao, tsy raha hovidinao ny agnotaniny anao. Tsy karaha ataontsika, mahoana ramose a, inona ny atao e, jerijereo avao tsy mahasoa amena anao mora e. Agny tsisy an'izany. Vao miditra amin'ny magasin anakiray anao dia misy tonga dia mandray anao mihitsy hoe coffee or tea. Hoe hisotro dite ianao sa kafe. Tsy izany ny antsika aty vao misy anona kely dia efa soratagna akeo. Epicerie io a. Raha vaventy ny volanao dia mitenena. Zany raha mba intelligence tsika zany. Monsieur le crédit est mort. Ataon'olo ino moa na mort na vivant. Fa tsy izany ny fanaovagna anazy madama ô. Ya. Zany anie mahatonga an'izy io amin'ny mot marketing hoe le client est roi e. Azonao? Raha anao zany managna client tonga aminao eo dia nitongavana mpanjaka anao zay. Ahoana ary ny fomba hi-traiter-gna mpanjaka? Zay no tokony hianaranao. Tsy izany ny agnaran'ireo. Le client est roi. Mitaky traitement manokana zany. Mitaky fanajana zany, hatramin'ny fomba fiarahabanao an'izany. Jerevo tsara ry Reine Elizabeth regny. Tsy azo atao hono raha vao miarahaba ananjy ka magnome lamosina raha vao mandalo izy. Mampigadra. Hitanao, misy zavatra takina zany roi zany, ny reine. Fa raha managna client ianao, managna olona hampidi-bola aminao isan'andro ianao, ohatry ny ahoana ny traitement mba ataonao ananjy? Ny an'ny sasany misy fotoagna kôfa mihetsika raha magnano tsy arahabainy aby client-ny. Azafady fa mbola vesiko. Hajaina. Amen. Ho tohizantsika rahampitso moa ilay izy satria efa mihoatra be ny fotoana. Misaotra anao naharitra hatramin'ny farany. Fa mbola magnafatrafatra za hoe mba mahay magnaja olo ve ianao io? Mba hainao ve mi-traiter olona izay ilainao amin'ny traitement tokony hi-traiter-gna anazy? Fa ireny kipitsopitson-javatra ireny an, miankina amin'ireny ny fandrosoan'ny fiainanao sy ny fiovan'ny zavatra rehetra rehetra. Dia ndana ataovy fahazaragna ilay izy. Managna fahazarana magnaja olona. Managna fahazarana mikaroka zavatra mba handrosoana amin'ny fiainana. Indrindra indrindra moa managna fahazarana mifandray amin'Andriamanitra. Aleloia! Hitsangana antsika hivavaka. Ndao samy misaotra ny Tompo a, ny amin'ny leçon izay noraisinao teto androany. Inoako fa nanokatra ny sainao izany a. Inoako fa magnampy anao betsaka izany a, en tant que mpandraharaha ianao a. Ary za dia mivavaka mba ho maro aminareo izay mihaino an'ity fampianarana ity ho lasa mpandraharaha matihanina sady goavana. Vavaka tsika rehetra rehetra. Tompo ô misaotra anao aho raha mbola afaka nizara an'izany lesona izany tamin'ireto zanako ireto indray. Inoako Jesosy ô ny herin'ny teny sy ny fahalalana satria araka ny teninao hoe mandringana ny tsy fampiam-pahalalana. Ho tahiana anie Jesosy regny tanana retraretra misandratra, indrindra fa reto rahalahy sy anabavy izay tonga eto mivavaka amin'ity androany ity. Aoka Tompo ô Ianao hampandresy sy hampahita fitia azy, hanavao ny fiainany, hanome azy toe-po sy toe-tsaina araka an'Andriamanitra. Misaotra Tompo ô, omeo toetra Compatible zay ny amin'ny fiainagna tsara zay efa omanina ho anay. Satria enao ilay niteny hoe mahalala ny hevitra heveragna anareo aho enao ary hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Misaotra Tompo ô amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazoa toerantsika. Amin'ity taona ity zany enao tena ho ampianariko karazana type-na fandrarana maro be. Dia mba tsy hipetra-potsiny intsony ianao manomboka eo. Ya, tena hiezaka tsika amin'ity mois de février ity a, hianatra zavatra maromaro a, mba hahatonga anao tsy ho vehivavy, tsy femme de foyer fotsiny, fa mba mahavita mba mampitombo, manampy ny vadinao araka ilay teny soratra masina hoe vady tandrify. Ohatran'izany koa ny lehilahy, ny lehilahy tsy tokony hiankina amina vehivavy izany. Ka hoe ndeha hizaviavy agnanovagna jombilo. Tsy toe-tsaina lehilahy zany fa ny lehilahy natao hamelona ny ankohonany, natao modely, natao hitaiza, natao hitarika. Amen! Ka za tena miady varotra amin'ny Tompo mihitsy za hitanao io mba ho mpandraharaha matihanina daholo reto zanako reto. Ahita couloir marobe nareo. Amen! De ataovy fady le miteny hoe tsy mahay aho. Tsy toe tsy toe tsy toetrantsika ato amin'ny Ziona zany. Fa ny mot tokony hivoaka ny vavanao dia hoe je suis capable. Amen. Raha misy zavatra proposer-n'ny olona anao ka fantanao fa idiram-bola, aza mba miteny mihitsy hoe tsy haiko io. Fa andraso hoe hodinihintsika. Omeo fotoana kely hoe za handinihana, fa aza miteny hoe tsy mahay za. Satria ny vola tsy mifidy tavan'olona. Amen. Ya, afaka miditra an-dragnonareo io koa fa ho avy. Ka raha mba ni-proposer-n'ny olona zavatra, tandremo miteny hoe tsy mahay. Dia raha omen'olona vola, alevo malou. Amen. Io koa moa zany tsisy olona hoe agnmeme vola fotsiny fahatany fô misy antony matoa izy magnome. Dia alevo rehefa omen'olona. Tsy ok aloha ka. Ok mitsy aloha nefa voasilogna mi. Tahin'ny Tompo ianao. Hanatanteraka fanandro tsika. Aza adino rahampitso zoma a, amin'ny 9 ora maraina ny fotoanantsika eto a. Dia mba miezaka koa ianao zany mba tsy mihinan-kanina rehefa zoma ny andro. Zay ny antsika ato Ziona a. Asa mba vita nody zany 2024 ty. Ya, mba zay indray zany mba fifehezan-tegnantsika rehefa vendredi matin harivariva tsika vao misakafo. Isaky ny azoma. Tahin'ny Tompo daholo tsika rehetra. Vavaka ary tsika. Tompo ô, misaotra Ziona anao zay Voice raha fa. Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavany.